Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Esmia manolotra anao. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Angafaly ndray tompoko lasy tompoko vavy no iarahako aminareo eto niarabako andreo ihany koa sy anasako anareo anaraka hatramin'ny farany ny logité eto amin'ny Drumina amin'ity takarivany zoma fa 7 ny volana febroary ity nderantsika anaraka avy hatrany loha teny mbavao manome toky andreo ray aman'andrenina mpianatra malagasy any hoanina ny masovony Chine eto Madagasikara maharitra 20 andro ny sambo iray ny aingy tsy mbola misy sambo mampiay mitondra olona misy tsy mikaretina coronavirus tonga eto amintsika raha araka ny fanamarina entin'ny CFIM miandrandra asa maharitra ho azy ireo olona nitondra takaitra no niraraha 7 febroary 2024 pikabary ampanambadiana iray nitory ny fianakavindra zazavavy nangatahany ivoaka ny talata ho avy izao ny diky mpitsarana mahakasika izany manoana azy kosa ireo pikabary namany any ivelany dia nodimandry androany tany Chine ilay dokotera nahita sy nampilaza voalohany ny fitsinotrikaretina coronavirus natezitra nivoaka sinoa soafatesan'ny Dr Li Wanlanga izao ary nokatra fa nadidina mahakasika izany ny fitonana any Chine. Dia anaraka avy hatrany ny vaovao songadina anaty layonina izay iompana betsaka amin'ilay otrikaretina coronavirus. Nilaza ny masovony Chine eto Madagasikara androany fa efa voafeny tsy mikaretina coronavirus any amin'izy ireo. Salama tsara malagasy manohy fianarana any Wuhan araka ny fanazavana hatrany sy miantso ny rehetra mba hiara-iasa amin'ny masovony Chine eto Madagasikara analavitra ny fanavakavahana. Misy kosa nefa ny laharana maitso izay ahafahan'izy ireo miantso fanazavana. Nitondra fitoniana ho an'ireo ray aman-dreny ny mpianatra malagasy izay nangataka ny ampodiana ny zanany any Wuhan ny masovony Chine eto Madagasikara androany. Tombanany eo amin'ny 20 eo ireo malagasy manohy fianarana any an-toerana. Tsy misy tokony atahorana hoy ny masovony Chine eto amintsika satria efa voafeny tsy mikaretina coronavirus ary salama tsara ireo malagasy any an-toerana ireo hatreto. Tsy mitsahatra ny mizara vaovao izahay. Tafiditra ao anatin'izay ny fametrahana site web ahafahana mijery ireo fepetra hisorohana ny tsy mikaretina coronavirus ho an'ireo vahiny ary natao dikateny enina izany. Rehefa misy araka izany ny fanazavana tian'ireo malagasy ohatra antaniana dia afaka mijery sy mametraka fanontaniana ao izy ireo. Miantso ny rehetra hifanolotanana amin'ny masovony Chine eto Madagasikara ary analavitra ny fanavakavahana no amafisiny ihany koa fa hitohy hatrany ny fiara-miasa eo amin'ny Chine sy Madagasikara. L'autre point important, c'est qu'aujourd'hui, l'Organisation mondiale de la santé fait des efforts incroyables aux côtés. Ny OMS amin'izao fotoana izao dia manao ezaka hijerena ny fototry ny aretina mba hijerena vahaolana mahakasika io coronavirus io fa tsy adino ihany koa ny fijerena vahaolana maharitra toy ny vaccine. Et des efforts importants sont faits également dans la découverte très rapide d'un vaccin. Anisan'ny fepetra noraisiny Madagasikara ny fampiantona ny sidina makany Chine vatanvoana fantatra ny fisiany tsy mikaretina coronavirus ao Wuhan. Mahatratra 3 alina ireo fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus any Chine araka ny isa farany voaray tafakatra hatrany amin'ny 900 any kosa ireo namony ainy. Fa ho an'ny Chine avy hatranytsika amin'ny vaovao resam-pirenena mifandraiky amin'izay hatrany nodimandry androany ny Dr Li Wanlanga ilay dokotera sinoa nahita sy nambara voalohany ny fisiana tsy mikaretina mahery vaika
mety andripaka olona maro. Ny tsomokaretina coronavirus moa no voalaza fa nahafaty azy. Nokiany ny mpitondra sinoa mpanakorontana saim-bahoaka izy sy ny namany hafa ka nosamborona. Niveriny tamin'ny fanapakeviny nefa fitondrana sinoa rehefa nahita fa ny amaro anamony ainy. Tezitra mafy amin'ny fitondrana sinoa ny vahoaka ny Chine. Taoriana nafaty ilay dokotera mpitsabo Li Wenliang, tovolahy vao avy hatramin'ny 30 taona monja, izay natsikaritra voalohany fisiny tsomokaretina coronavirus tamin'ny volana desambra 2020 lasa teo nodimandry androany. Raha tsy efa nazavany seho dia ny dokotera Li Wenliang no nampitanina sy nilaza voalohany fisiny arotrikaretina coronavirus tany Chine ary nampisehoany ihany tamin'ny alana Antsoavo. Taoriana nanaovan'izay Antsoavo izay nefa ny volana desambra teo ihany dia nisamborin'ny mpitandro filaminana izy. Niaraka tamin'ny olona 7 hafa ka samy noenjena sy noelohany izy ireo ho mpamafilaingy sy mpampisavorovoro fiainam-bahoaka. Tsy nisy afa-tsy natezerany vahoaka no niparitaka tamin'ireo tambanjotra serasera any Chine nanomboka androany. Raha noenona tsara nefa ity dokotera ity dia mety tsy niparitaka tahaka izao ity tsomokaretina coronavirus ity, hoy ny fanambarana sasany. Ireo namany Dr Li Wenliang tany ampianarana ho mpitsabo aza dia nangataka ny gouvernemanta sinoa mba hialatsiny pahabe maso. Andro vitsivita teo ry namoahany Dr Li Wenliang ny fisiny coronavirus vao niaiky ny mpitondra sinoa fa misy marina ilay valana retina. Nanomboka teo vao natoka-monina ireo tanàna maro manodidina ny tanàna Wuhan izay nipoira ny valana retina efa nafaty olona maro be ankehitriny any Chine. Malohany izany jeram-bahoaka izany dia voatery nokatra fanadihadiana mahakasika ny nafaty ity mpitsabo Li Wenliang ity ny fitondrana foibe any Chine. Fa tsy mbola nahitana sambo mampiayany ny tsomokaretina coronavirus ny faritra Masitsika. Ho nitatry ny CFIM na ivitoerana momba ny fikarohana sy fanakalozam-baovao momba ny ranomasina. Raha resaka fandamona tsara adalana indray Anosy no matetika fitondrana malagasy komoriana fiondrana malagasy sy komoriana raha ho any Mayotte. Na zany azy amin'ny ankapobeny azo lazaina ho milamina ny fandriam-pahalemana ny ranomasina raha ho antsika eto Madagasikara. Tombanana 20 andro vao tonga aty Madagasikara ny sambo miainga avy any Chine. Hatreto tsy mbola nahitana sambo mampiaya noho ny tsomokaretina coronavirus ny faritra ny Masitsika, hoy ny tatitry ny CFIM na ivitoerana momba ny fikarohana sy fifanakalozam-baovao momba ny ranomasina. Raha ny resaka fifindramonina tsy ara-dalàna indray, any Nosy no matetika fiondrana ny malagasy sy ny komoriana raha ho any Mayotte. Amin'izao fotoana izao koa nefa dia efa misy ireo afrikanina, ireo teratany afrikanina moa zany izay avy any amin'iny Afrique centrale iny, izay miondrana amina fiaramanidina izy tonga eto Madagasikara dia mandeha fiarakodia makany Nosy dia avy eo amin'izay zareo zany no manomana ny fiondrana zareo makany Mayotte. Izay mety tsy Mayotte ny destination finale fa mety any amin'ny toeran-kafa ohatra any amin'ny Moyen-Orient iny. Azo lazaina ho milamina ny fandriam-pahalemana an-dranomasina raha ho any Madagasikara. Na dia nisy aza tamin'ny 2012 sy 2020 ny famonjana jiolasambo avy any Somalia izay voalaza fa tsy nikasa hanafika any Madagasikara, fa nisy tsy fahatomombanana ara-teknika ny sambo nalain'izy ireo ka fefika taty amin'ny faritra ny Masitsika. Zona au risque amin'ny piraterie maritime zany dia any amin'ny faritra masin'ny Somalia, manakaiky ny Somalia, any amin'ny Bab el Mandeb zany sy any amin'ny mer d'Arabie ary amin'ny Golfe d'Ormuz ihany misy ny piraterie maritime. Miara-miasa amin'ny fikambanana tsy miankina misehatra amin'ny ranomasina ny CFIM ary ankoatra ny informatika, misy ny fitaovana mifandray amin'ny zana-bolana ahafahany manara-maso ny lalan'ny sambo. Nisy kosa ny fanovana ny tale jeneraly ka nanaovana fifamindram-pahefana teo amin'ny kapitaine de vaisseau Razafindray be Franck Aimé sy ny kapitaine de vaisseau Randrianantenaina Jean Edmond izay voatendry ho tale jeneraly ny APMF. Vao ny fitaterana an-tanety niroso tamin'ny fandraisana momba ireo mpandeha ao aminy manomboka izao. Ireo toeram-piantsonana ny fiara mampitohy any amin'ny faritra. Manampy amin'ny fijerena ireo olona ny fanerasera tamin'ny marary izany raha sanatria misy ny trangana coronavirus eto Madagasikara. Raraka ny fanazavana. Isan'ny fepetra ny isorohana ny fiparitany tsomokaretina coronavirus raha toka efa nisy ny fepetra ny raisina ho an'ireo zotra-piaramanidina sy zotra-tsambo. Aroary ny fanazavana entiny Perdina Razafindramana sy Doda Rajanjato. Samy manana ny fomba andraisan'ny lisitra ireo mpandeha ny tompon'andraikitra ao amin'ny kooperativa tsirairay. Ato amin'ity kooperativa iray ity izao efa nandray ny lisitra ireo mpandeha hatrany izy. Soratany avokoa ny anaran'ireo mpandeha rehetra arakaraka ny daty miaraka amin'ny faritra lehany. Hatramin'izay anarany fotsy dia nimero telefônina fa izao lasa alaina hatramo nimero karapanondro.
izy cahier manifold efa natokana ho an'ny chauffeur rehefa andeha dia soratanao le anarana sy le nanamafy ny tokony andraisan'ny tompo-piantsonana ny lisitra ireo mpandeha any amin'ny faritra ny ministry ny fitaterana androany. Tafiditra ao anatin'izany ny anaran'ny mpandeha, ny laharan'ny finday, ny adresy ny mpandeha sy ny maro hafa izay heverina anampy amin'ny fahafantarana azy. Fepetra anampy amin'ny fisorohana ny fiparitany tsy mikaretina coronavirus raha sanatria tafiditra eto Madagasikara izany. Fa zavatra efa natao foana zany le mamena le manifold zay efa manao daholo moa gara fa ny nandalovana teto androany zany dia manamafy hoe tsy maintsy fenona tsara io zavatra io ary tsy maintsy entitra mihitsy amin'ny fanarahana amin'ny famenonana zany fisy manifold zany satria io ihany amin'izao fotoan'izao no azontsika anarahana andreo mpanjifa rehetrarehetra mandray taxi be taxi brosy eran'ny Madagasikara indraindray tsy dia tena mandray an'ilay tena fepetra fa minana hoe le anarana tsy ao ny fanampiny anarana na fanampiny anarana tsy ao ny anarana na indraindray tsy ao le telefona dia amin'izay fotoan'izay zany na mafisina zay no naovana nyity fitsidihana ny garotete. Nidina ifotony teny amin'ireo tompo-piantsonana Maki androany ny ministry ny fitaterana ary nanamafy ny fepetra tokony ho raisiny tompon'andraikitra isan-tsokajiny isorohana ny tsy mikaretina coronavirus. Iadokela dokam-barotsika miandratsika aorian'izay ny vaovao mahakasika ny fahatsiarovana raha 7 febroary eo ihany koa ny vaovao maro samihafa toy ny fivoarana hita eny amin'ny seram-piaramanidina vaovao ary ny rarafika barina mety hampiditra ponja. Metoy ny fiarahantsika toy ny isan-taona dia nisy ny etsim-pahatsiarovana raha 7 febroary 2024 androany. Nanamarina izany ny fametrahana fehezam-boninkazo teny amin'ny Tsangam-bato manoloana ny lampana Ambohitsirohatra. Asa maharitra io kosa no andraindraindreo nitondra takaitra no nitolona tamin'izany sy nanonary ny akim-pahatsiarovana izay 7 febroary 2024 izay mitatitra tsara izany miaro sorojy-ravaka sy kasambola manana. 7 febroary 2024 7 febroary 2024 feno 1 taona ilay diabe niainga avy any amin'ny kianja ny 13 Mey ny azo ny lapan'Ambohitsirohatra ametraka ny praiminisitra tamin'izany fotoana saingy ny afara tamin'ny tifitra ka nalavo mahery ny 70 menata. Ny amanokana moa dia ny raiko no maty lasakaina tamin'ny tolony eto anefa za dia mahatsapa sy ny fianakaviako manontolo fa tsy very maina tokoa ny raha ny dada raha latsaka tamin'ny fotoana iny satria ny etaetany hatramin'izay dia mba hahita nyity Madagasikara mandroso ity. Tafita ny tolona saingy mbola betsaka ny zavatra tsy vita hoy ny AV7 izay fikambanan'ny niarambona tamin'ny 7 febroary 2024 ankoatra ny onitra ho an'ireo mitondra takaitra sy ho an'ny fianakavian'ireo namony ainy. Andraindray ny AV7 ihany koa ny hanomezana azy ireo asa maharitra hiatrehana ny fiainana. Iaho za vao tonta teto dia mivoaka teto dia tiany anankiray zay zany mba angatahako mafy indrindra ataoko antsoavy misy mba ho en'ireo mpitondra fanjakana hoe za victime nanao an'izay azo atao misy na inona na inona nefa za zao tsy mahazo asa zay mahita dia manaratsy adodory fa victime nefa any any baka sy manana asa dia loko hoany namelomako amin'ny vady aman-drano. Teny filamatra hatramin'izay ny hitolona ho an'ny tanindrazana ary tsy maintsy ho avitra ny firenena hoy kosa ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny lahateniny nandritra ny fametrahana fehezam-boninkazo teo amin'ny Tsangam-bato fahatsiarovana ireo namony ainy tamin'ny raharaha 7 febroary 2024. Sy horakakatana ny ain'izy ireny fa mahatsiaro manokana an'izy ireo itsika androany ary ao koa ireo izay mitondra takaitra naratra mitondra bavaka manokana an'izy ireny izahay ary ny fianakaviany ireo zay namo avana ihany koa. Taorian'ny etsim-pahatsiarovana manoloana ny lapan'Ambohitsirohatra fandaram-potoana ny mpikambany AV7 ihany koa androany ny nanatanteraka famboleka-hazo teny Ambohimangarovo. Fa ao anatin'ny fiomanana amin'ny fisokafan'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena vaovao n'Antananarivo ny mpisehatra rehetra miasa eny an-toerana ankehitriny noho izany dia nohetsika andrana ireo fitaovana vaovao ho ampiasaina amin'izany izy ireo izay nitarian'ny ekipan'ny Orat tamin'ny Ravinala Airport ny zoma lasa teo ary nitrondra manam-pahefana avy eto an-toerana.
Nanatanteraka hetsika teny amin'ny seranam-piaramanidina vaovao ny Ravinala Airport ny zoma raika amin'ny 3 janoary lasa teo. Hetsika izay notariny eo raty na Operational Readiness Airport Transfer izay ekipa misahana manokana ny fifindran'ny seranana ankehitriny makany amin'ny seranana iraisam-pirenena vaovao n'Antananarivo. Ilaina ny hetsika andrana ao raty mba hampiomanana ireo mpisehatra rehetra ao amin'ny seranana iraisam-pirenena ankehitriny ho vonona tsara rehefa hiasa ao amin'ny seranana vaovao. Ireo hetsika ireo izay niarahana tamin'ny mpilatsaka ny sitrapo ny isa 570 avy tamina université samihafa avy eto Antananarivo. Niseho tamin'ny endrika maro arakaraka ny toerana anaovana azy ny hetsika, toy ny teny amin'ny toeram-piangana, toeram-pahatongavana, fiantsonana fiarakodia, fiantsonana fiaramanidina sy ny maro hafa. Nomena andraikitra iantsehatra toy ireo tena mpandeha ao anatin'ny seranam-piaramanidina ireo mpilatsaka ny sitrapo ireo. Atao andrana avokoa araka izany ny karazana mpandeha misy, mpandeha amin'ny sokady tsotra sy mpandraharaha, ny mpiasan'ny seranana, ireo kompani mpitanterana ankizy mandeha irery, vehivavy bevoka, olona trapahasembanana, zokiolona, fianakaviana. Ny mpisehatra tsirairay tao amin'ny seranam-piaramanidina dia nampiatra ireo fiofanana sy fomba fiasa vaovao nandritra io hetsika andrana io. Isan'ny tanjona tamin'ity hetsika ity ihany koa ny fanamafisana ny fifandraisana misy eo amin'ny Ravinala Airport sy ireo mpisehatra rehetra avy amin'ny fanjakana miasa eny amin'ny seranam-piaramanidina. Vao makasika ny toy n'ilay fandalovany andro ratsy eto amintsika dia tsy ampy ary tsy mahasana ny favoazana nateraka izany tamina faritra vitsivitsy teto Madagasikara ireo fanampiana voarain'ny BNGRC hatramin'izao na izany aza namafy ny sekretera mpanantanteraka enivon'ity birao ity fa tsy maintsy mahazo ny anjara fanampiana tandrify azy ireo trabona rehetra manerana ny nosy. Ankoatra ireo tolontanana avy amin'ireo tsara sitrapo tonga ety amin'ny BNGRC dia misy ihany koa ny avy amin'ny fotoanam-panjakana. Marina fa isan'ireo natitra anjara biriky ny trabona tetỳ amin'ny BNGRC androany ny fiamanana fizamamy. Sonia Andranirina sy misy Razafinjatovo mitatra antsika ny vaovao. Efa tonga any amin'ny faritry Buenos Sofia ao Malalaka misy ihany ireo fanampiana voangona tetỳ amin'ny BNGRC nanomboka avy hatrany ny fizarana sy fitsinjarana izany ho an'ireo traboina. Ny directeur des opérations eto anivon'ny birao national misahana ny loza voajanahary mihitsy no nandray an-tanany ny fanomezana ireo fanampiana. Tsy aivina fa mbola manodidina ny 470 mahery ireo traboina tsy nahazo fanampiana hatreto. Nanamafy ny sekretera mpanantanteraka eto anivon'ity birao ity fa tsy maintsy mahazo ny anjara fanampiana tandrify azy ireo traboina rehetra manerana ny nosy. Ankoatra ireo tolontanana avy amin'ireo tsara sitrapo tonga ety amin'ny BNGRC dia misy ihany koa ny avy amin'ny fitondram-panjakana. Mampikoa ny finanaovantsika dia mbola hita mihitsy fa tena mbola tsy ampy le zavatra anaterina dia araka ny tenen'Andriamanitra filoha teo dia tsy maintsy mbola anaterina indray mandeha fa fotsiny arindra ny zavatra hoe zay efa nahazo kosa aoka aloha ho an'izay tsy nahazo ny sasany fa efa tapitra ny omaly efa vita dia mbola manohy androany mety androany ariva ihany na rapitso dia efa miverina fa tsika tsy miandra n'iny camion iny camion hafandray ny mandeha. Manao toy vakana hatrany tokoa ireo fanampiana avy amin'ireo tsara sitrapo tonga ety amin'ny BNGRC. Isan'ireo nanefa ny adidiny ho an'ireo mpiray tandrazana tradozany fizamamy na ny fikambanany zanaky mahajanga mitambatra. Misy vary hitanareo ngamba eto vary 30 gony balana friperie vitsivitsy maromaro ihany izy ireo. Zay aloha no tratranay amin'izao vonjirano vaky izao satria ny takaitra napetraka n'izany zavatra nanjoany havanay zany any tsy raha ho vitany androany fa rapitso mbola mitoy io ny fery zany tsy mikombona ka dia reo aloha no tratranay amin'ity masonandro androany ity. Fantatra fa hanainga amin'ny alahady zao na amin'ny alatsinainy farafatarany ny fiaingan'ireo fanampiana andiany faharoa. Fampedy mbaovao hafa amin'ny 1 febroary avy izao no ivoaka ny didim-pitsarana mikasika ilay mpikabary nitoriana mpitsara no lahateny nanohina ety farany dia ny filazana ny tandra ho ravaky ny tare miandrana ny tsy fitanilan'ny fitsarana mandray ny tanan-draharaha ireo fianaka vimbeny mpikabary. Ankoatra ny fimpimazy ny fanohanany hatrany ambolohany dia manana ambarany ihany koa ny fimpidimy mikasika ny fitantana roa andro ilay mpikabary tena amin'ny birao ny polisy. Indrindra tahiry sika sambola manana mitondra ny vaovao. Toy izao ny zavantranga rafitinina nangatabady ity mpikabary ity ny 7 Desambra lasa teo. Tamin'izay fotoana izay no nisy voambolana vokatry ny saina tselatra nampiasaiko na toana olona ray aman-dreny ankiray ray aman-dreny ambony
dia izay voambolana izay no natonga azy mitory ahy teny amin'ny fitsarana. Andeha hikabary am-panambadiana isolo teny ireo mpangataka noho ny alany Rarson José William tao an-tranony ny andro ny 17 Desambra. Akoatra nefa no nitranga fa polisy no niandry azy raha vatany vao tafatsofoka soamantsara miperatra ireo mpanambady. Lahateny iray izay tsy hosainy averiny intsony eo amin'ny fiainany no nahatonga azy hanandrara eny amin'ny fitsarana mandraka androany. Tena marina moa arak'izay hoe natoana azy le izy dia nanemerina azy ary somary manahirana ihany fa tao anatin'izay hoe nisy resaka tandra le izy dia izay tandra izay no natoana betsaka ny ray aman-dreny io dia natonga n'izao raharaha zao hoe tsy nitsahatra raha sy teny amin'ny fitsarana mihitsy. Manatriketo ny ray aman-dreny tena manja fa nitariny aza voaravaka tandra. Io no teny nataony tamin'io fotoana io ka natoina ny dadatoandra vehivavy izay raha fantatra dia mpitsara. Taorian'izay dia nentina avy hatrany teny amin'ny polisy ilay mpikabary ary ny tanana nandritra ny 27 ora. Ny arivan'ny fitanana azy vao nahafantatra ny zava-nitranga ny fianakaviany. Vita fotsiny hoe ny kabary voapetraka ny bague de fiançay dia nampidinina dia nentin'ny polisy dia nidina. Izaho zany nanantena mihitsy hoe ilay mpivady no amany olana satria raha lahandray tsy nale izy dia hoe za tsy nanambaran'ny fianakaviako mihitsiny. Fa tsy niva ny olana fa efa niteny amin'ny cellule efa nihidy mihitsy vao niantso ny tany an-trano hoe jerevokely fa tsy niva ny olana fa midy ety amin'ny violon zao en tenue de cérémonie ohatr'izao. Fanalana baraka imasom-bahoaka izay kosa novesatra hiampangana any José William. Raha ny fanazavany dia efa nifona ampahibe maso tamin'ilay mpitory izy nandritra ny fitanana azy teny amin'ny komisaria saingy tsy nahavaolana izany. Ny fanotrona tamin'ny nandritra ireo fivezivezena teny amin'ny tribunal fimpimasy ireo mpikabary tahaka azy. Omaly dia nanameloka nitranga ihany koa ny filohan'ny fiaran'ny mpikabary ao amin'ny boriboritany fahadimy na ny fimpidimy izay akademisianina ihany koa. Nambarany fa 70 isanjaton'ny ohabolana na lahateny malagasy dia saika milaza klema na adisoana avokoa antony mahalava ny fialantsiny izay alohavan'ny azafady ao anatin'ny kabary iray. Ankehitriny maro loatra ny fitarainana tsy resaka kabary fa na resaka eny anivon'ny fiarahamonina dia resaka rano sy olona leridalina dia dirana olona tsotraponja satria miady amina mpitsara miady amin'ny mpitandro filaminana ka raha iretsaka fotsiny zao tsika hijery hoe rejery fotsiny tsika amin'ny ohabolana samy hafa reny misy zao ato misy fotsiny hoe amin'ny valo mikofesy amin'ny tsivy mitazona ifipetsy amin'ny folo mitelona kominio ambony folo dia hoalatsa miririo zany zao ohabolana tany amin'ny mpanao ragasy avokoa dia itovy hoe mipandray kominio tsangatsangana fotsiny ohatry ny diakonina jejo dola maso mitakotra osa vao mitsika eny ambavady dia efa mangaky zany rehetrarehetra zany ve dia idina violon ho andro dolona tena zay sady pikabary pikaboka akademisianina zay fantatra ary amapolo taona an'izay nikabariana dia manao meloka tanteraka an'izany. Ankoatra ny fimpimasy ireo fikambanana mpikabary hafa miombo-po amin'izao raharaha zao dia isan'ny hoavy anotrina ny fitaom-pitsarana amin'ny talata ho avy izao ihany koa ny filohan'ny fimpidimy na evy nantsoina Raoldinina. Manoloana ny hoavin'ny José indray kosa dia mbola nohiatrany ny kabary izy raha ny fanazavana raha toka tafita soamantsara amin'izao ady hatrehiny eny amin'ny fitsarana izao saingy nambarany fa nitondra lesona ho azy ity resaka tandra ity. Pejy fampianarana kosa dia ambony dia ambony ny tany tsy fananasa eto Madagasikara dia efa mibetsaka aza ireo tanora mavita fianarana ambony na fianarana araasa. Ankoatra ny tsy finiasa dia lesoko ihany koa ny tsy fahaizana misafidy ny lalam-piofanana. Mitondra voalina amin'izany ty fanadidina entina amintsika ity. Mandidina ny 4 tapitrisa eo ireo tsy manana asa eto Madagasikara raha araka ny totanisa ny taona 2024. Tsy nitsahan-tombo izany. Olona voalohany ny tsy fisiniasa. Olona koa nefa ny tsy fahatafitana amin'ny fianarana fa ny tena olana dia ny tsy fahaizana safidy izay lalam-piofanana nandritra ny fianarana. Après les raisins, resaka formation. Miss nous là, maintenant formation, oui bon, management, je dis n'importe quoi, management c'est malaise. Mais en fin de compte, les managements s'y adapter à les caractères, les personnalités, l'une des raisons qu'on a les ateliers afin de une CV à nous, une formation à ton nom, ça tire à vous me dire CV zoa kitchen, manger CV marmar, nous la mananawe 6 mois footnis non ou aso, de 20 vat que j'ai à ça afin de si stabilité mince années.
Là, oui, à savoir, oui, inna marina ny zavatra dedavina. Inna zany le butiny après an'le fianarana nataony. Donc anisan'ny atelier ataonay zay zavatra zay. Ahafahanay hoe décortiquer miaraka amin'le visiteurs zany hoe décortiquer tsara ny CV, décortiquer tsara ny personnalité-any, décortiquer tsara ny caractère-any, dia eo no anaovantsika hoe ok, zao zany no karazana asa mety aminao. Tanora anjato ny isan'andro no mitady asa. Anarivony kosa ireo mitady izay ho toy ny fianarany taoriana zao ny diplôme amin'ny baccalauréat. Profony izany ireo tanora tonga maro be eny amin'ireo hetsika manokana ampahafantarana sy ampirantiana sekoly ambony sy lalam-pifanina maro. Ny objectif anay zany dia miorienter ny tanora resaka asa sy formation. Resaka formation zany satria raha vao resaka formation dia hoe inona no ataonao après bac, resaka droit, médecine, école management, nefa tsy resaka zay fotsiny misy possibilité hafa. Zay mahatonga anay misy an'le hoe atelier orientation après bac. Voilà. Ahafahanay koa le resaka développement personnel maneho any ankizy hoe tsy hoe vita fianarana fotsiny hoe manana diplôme dia vita hatreo fa hoe manome motivation zany hoe afaka manao création d'entreprise satria amin'le resaka conférence zao misy thème ana création d'entreprise anankiroa. Mety amaolana ny tanora ny fisianany hetsika mampifantatra sy mampiranty ireo sekoly ambony sy lalam-pifanina ireny. Ankoatr'ireo sekoly eto an-toerana dia efa mihabezaka ihany koa ireo mifandray amina sekoly ambony sy université maro maneran-tany. Fanamoaka fanambarana mampafantatra ny tsy fahafahana manakalo any frantsay intsony ny taratasy fahazondalana azo avy eto Madagasikara ny maso frantsay. Tsy ny taratasy fahazondalana amily amin'ny endriny biometrika izy mena amin'izao fotoana nefa no olana ho ministry ny adi-tany fa nidingana tsy maintsy arahana ahafahana mahazo izany. Nitsopahany fa ny permis biometrika ampiasaina eto Madagasikara amin'izao fotoana dia isan'ireo manaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena. Tsy azo atakalo any Frantsy intsony manomboka araka amin'ny telopolo mars ao avy izao ny taratasy fahazondalana mily azo eto Madagasikara. Ny fandaminana vaovao ampitoviana tantan'ireo fepetra fanomezana fahazondalana mitondra fiarakodia ao Eropa no anton'izany. Mbola lavitry ny masotsiva napetraka ireo firenena Eropeanina mifanaraka amin'ny fitsipika takian'ny Frantsa ny dingana arahana aorian'ny fiatrehana fanadinana mba hahazoana ny permis eto Madagasikara raha ity fampahafantarana ity. Tsy mametraka olana eo amin'ny fenitra sy kalitaon'ny taratasy fahazondalana mily fiarakodia biometrika vita avy eto Madagasikara nefa izay fanambarana izay hoy ny ministry ny adi-tany satria samy manana ny dingana apetrany ny firenena tsirairay avy. Dia ny tany Eropeanina manana ny réglementation izay nitsipihany mazava ho maly izy, manana ny fepetra anazy manokana izy. Izany fepetra izany dia tsy ho ary mitovy any amin'ny firenena rehetra. Isika malagasy koa manana ny fepetratsika hoe ahoana ny fomba mandra-pahatonga ny zavatra takiana rehetra mandra-pahatonga an'izany fahazoana lalana mamily fiarakodia izany. Manomboka any amin'ilay auto-école ozy izy mandalo any amin'ny ireo antota taratasy rehetra fenoana mandra-pahatonga any amin'ilay fanalana le ataontsika hoe ndeha hanala permis ozy izy tsika malagasy. Izany le atao hoe condition de délivrance an'ilay permis ozy izy. Zay les conditions. Fa kosa ilay permis de conduire izay azontsika ny atanantsika iny zavatra hafa mihitsy, iny lay document indray iny zany, iny raha ny fenitra rahany iny dia araka ny efa voalaza hatramin'izay hoe fenitra iraisam-pirenena izay isika ny anisany izay mahafeno an'izany amin'izao fotoana izao. Iny tsy iny anie no lazainy zareo hoe tsy izy io fa ilay condition de délivrance ozy izy zareo, condition de délivrance izay lazaiko teo. Aoka zava-tsara amintsika mihitsy zany fa samy hafa le zavatra anankiroa zay. Ny alarobia lasa teo no nivoaka ity fampahafantarana nataon'ny maso ivo frantsay ity. Isan'ny voalaza tao anatin'izany anefa fa azo ampiasaina ao Frantsa ihany ny taratasy fahazondalana amily avy eto Madagasikara raha toa ka misy dika teny frantsay na taratasy fahazondalana iraisam-pirenena ampiarahana aminy saingy herintaona ihany kosa ny fepitaona ampanan-kery izany. Amin'izao ankatoky ny fetin'ny mpifankatia izao dia manana tolotra miavaka ho antsika rehetra izay mbola tsy ndafanomezana. Atolotra ho ansakaizana na ny olotiny ny bijouterie Tsio Sergio indroariny andinindiny mikasika izany. Afaka andro vitsy dia higadona ny fetin'ny mpifankatia
ho fanomezana fahafapo antsika mpanjifa dia manao tolotra miavaka be ny tranombarotra Tsur Sergio amin'ireo firavaka volamena sy volafotsy ato amin'izy ireo. Fihenam-bidy hatramin'ny 50,000 no hita ato. Zahay eto amin'ny bijouterie Tsur Sergio dia manao tolotra goavana mihitsy amin'izao fety mpifankatia izao. Ao ny pendatif miaraka amin'ny collier izay amidinay 10,000 sy R1. Tena any amin'ny atsasabidy mihitsy ny anaovanay anazy. Izany hoe mihenatra any moins 50% zany ny vidin'entana atao aminay. Ohatra zao ny parure zao 90,000 ariary dia mahazo parure, bracelet, peratra, kavina, pendatif miaraka daholo izay. Tsara ny koa ny manamarika fa manomboka amin'ny 10,000 ariary monja dia efa mahazo firavaka ato amin'ny bijouterie Tsur Sergio. Ankoatr'izay tsy maintsy mahazo fanomezana toy ireto pendentif sy lingette fanadiovana volafotsy ireto ary tadina collier transparent izay rehetra manjifa mihoatra ny 2,000 ariary. Ny tsena rehetra bijouterie Tsur Sergio dia manao ny mitovy daholo zany le tolotra rehetrarehetra. Misy anay moa dia eto Tanimena zany eto amin'ny Victoria Plaza, ato amin'ny box A07 dia ao amin'ny Avance Santerre ao amin'ny box F207 any amin'ny 2e étage dia ao amin'ny rez-de-chaussée ao amin'ny A003 amin'ny farany ambany ao dia ao Analakely koa efa misy magasin ay vaovao ao amin'ny magasin 427 ao Analakely ao dia ny any faritany koa tsy adino any Majunga any any Fianaratsoa any any Antsirabe any indrindrandrindra ny any Tamatavy any dia misy magasin bijouterie Tsur Sergio avokoa. Efa manomboka amin'izao fotoana izao izay tolotra miavaka tolotry ny bijouterie Tsur Sergio izay ho antsika rehetra mpanjifa. Fa mampitandrina ireo mpivarotra vokatra Ingelec osika ny orinasa EDL efa misy ny fiaramiasan'izy ireo amin'ny fahaditsiranana malagasy amin'ny famongorana izany trangana fisolokiana izany. Ahoana ary ny anavahana ny vokatra osika sy ny tena izy amaly izany tiraka tsara manaraka ity. Mampafantatra ny mpanjifa ny orinasa EDL matériaux de construction et bricolage sy ny Bricopro fa miparitaka ny vokatra osika mitondra ny marque Ingelec. Izy noho izany ny fandraisana fepetra entitra. Manoloana ny fiparitahan'ny vokatra osika amin'ny marque Ingelec, ahitana ny kojakojany herinaratra na ny appareillage électrique toy ny fil, ny câble, ny interrupteur sy ny prise sy ny entana maro hafa. Dia mampafantatra ny mpanjifa izahay avy eto amin'ny orinasa EDL matériaux de construction et bricolage sy Bricopro fa mampidi-doza ny fampiasana ny vokatra osika indrindra amin'ireny entana ireny. Koa manoloana an'izany dia mba ho fitsinjovana ny mpanjifa dia misy ny fiarahamiasan'ny EDL miaraka amin'ny faditseranana malagasy mba ho famongorana ireny osika ireny. Ka mampitandrina izahay ian'ireo mpivarotra izay manaparitaka an'ireny entana ireny fa handrainy andraikitra ny fanandrify amin'izay ny avy eo anivon'ny fahaditsiranana malagasy. Maro ny tranga fahamaizana sy faharatrana mafy miatra aman'olona izay voatatitra eny anivon'ny tompon'andraikitra momba mikasika izany, izay ateraky indrindra ireo fampiasana ny entana osika ireo. Mba tsy avoafitaka antsika mpanjifa, manana ny mampiavaka azy ny vokatra mitondra ny marque Ingelec ary mora fantarina zany na eo amin'ny foniny na eo amin'ny endrika ilay fitaovana. Ny vokatra Ingelec dia miavaka amin'ny emballage na ny foniny. Izany hoe ny foniny dia efa misy soratra hoe Zénith, le amin'ilay sachet zany misy soratra hoe Zénith. Le anankiray le vokatra osika na le entana osika izay aparitaka ny sasany eny amin'ny tsena dia tsy misy an'iny soratra Zénith iny. Ny teboka anankiray ihany koa mampiavaka ny marque Ingelec dia le produit mihitsy le entana iny mihitsy misy ho an'le osika le izy somary matroka le entana. Raha ohatra ka jerenareo raha safosafonareo dia matroka le anankiray ny lokony, le anankiray kosa dia mazava na brillant. Amafisin'ny tompon'andraikitra fa misy ny fiaramiasan'ny orinasa EDL amin'ny faditseranana malagasy ho famongorana ny osika. Manentana antsika mpanjifa izahay mba hividy hatrany ny zavatra tena izy, ny kalitao ny zavatra tena izy dia tsy mitovy velively amin'ireny osika ireny. Ny vokatra Ingelec dia aty aminay irery any, izay irery any manana ny licence anaparitaka ireny vokatra ireny eto Madagasikara. Ary eny amin'ireny marika fivarotana ireny dia efa misy soratra mihitsy hoe misy panneau Ingelec. Izany hoe eny amin'ireny toerana ireny ihany zany nareo no azo antoka
fa afaka hanjifa ny produit zay vokarinay ny produit Angelec. Izay mamarina ny actu ho an'ny androany aorito kambarotra ndraitsika dia hitafiverina eto anaraka ireo zanam-pandarana roa no manana ho anareo isan'izany ny insolite izay anehoana ny fomba fanandroam-pino amerikana amin'ny afiangonana hafakely any Virginie. Eo ihany koa ny hoanao notany olona sendranay ny zava-miseho raha manindro ny isa 5-enina amin'ny finday. Rehefa izany tsika dia hiverina eto indray hiaraka amin'ireo.